Olona sivy avao indray no namoy ny ainy tamin'ny 25 martsa, araka ny tatitra nentina teo anivon'ny ainy manjerim-panjakana androany Talata. Avy any amin'ny faritra Boeniny, efatra tamin'ireo olona namoy ny ainy ireo, telo avy eto Analamanga, ny iray avy any Antsinanana ary ny iray avy any Diana. Tafiakatra 3 sy 7 araka izany ny isan'ireo olona lavo vokatry ny valanaretina koronavirus eto Madagasikara. Ankoatr'izay dia olona 5 sy 10 sy 12 indray no voamarina tamin'ny fomba ofisialy fa mitondra ny tsimokaretina COVID-19, ka ny 5 sy 12 amin'izy ireo dia avy eto Analamanga avokoa. Ny 15 avy any Antsinanana, ny 20 avy any Diana, 2 avy any Alaotra Mangoro, 1 avy any Matsiatra Ambony, 6 avy any Boeny, 6 ihany koa ny tany Zava, 3 avy any Atsimo Andrefana, 2 avy any Analanjorofo, 3 avy any Itasy ary 1 avy any Sofia. 5 kosa ireo sitrany. Misa 5,200 araka izany ireo mbola manaraka fitsaboana ary ny 5,700 amin'izy ireo dia anaty fahasarotana avokoa. 4,700 sy 4,700 hatreto no mitondra sy efa nitondra ny valanaretina COVID-19 hatramin'ny 20 martsa 20 sy 20 ka hatramin'ny 20 martsa 20 sy 20 ary efa natratra 6,700 sy 7,000 no efa sitrany. Sy anainga ho an'ny Kamerona hiatrika ny fiadiana izay ho tompona kany Afrika ny taona 2022 ny Barean’i Madagasikara. Taorian’ny sahala aotra noho aotra nataony tamin'ny fionana tamin'ny Niger androany Talata dia mijanona ho larana fahatelo i Madagasikara amin'ny vondrona ka izay misy azy. Nisy ihany anefa ny fanantenana ho an'ny Madagasikara taorian’ny nandreseny Côte d'Ivoire ny ekipa etiopiana tamin'ny isatelo noho izay androany Talata kanto sy nahavita nandavon'ny Niger ny Barea ary tsy natafidra BAOLINA hatramin'ny farany na dia niezaka hatramin'ny farany ary ireo mpilalao. Anisan'ny lesoka ny tsy fahampian'ny lalao nataon'ireo mpilalao maro tao amin'ny ekipa pirenena malagasy raha ny fanazavan'ny mpanazatra Nicolas Dupuis taorian'ny lalao. Nanana fahafahana namony BAOLINA ihany koa ny mpilalao saingy tsy natafiditra ho izy. Tapitratreo noho izany ny lalan'ny Barea ho an'ny fiadiana izay ho tompon-dakan'ny Afrika 2020 ary todito kosa any amin'ny fifanisana nandraisana anjara adina izay ho tompon-daka maneran-tany ny taona 2020. Ny volana May ho avy izao ny lalao fifanisanana voalohany, ny RTC, ny Benin ary ny Tanzania no miray vondrona amin'ny Malagasy amin'izany. Tapaka nandritra ny fionana teo amin'ny filoham-piangonana 4 ao anatin'ny fikambanan'ny fiangonana kristianina eto Madagasikara fa tsy hofoanana tahaka ny tamin'ny taon-dasa ny fotoam-pivavahana rehetra mandritra ny fankalazana ny herinandro masina sy ny paka amin'ity taona ity. Tsy azo atao mihoatra ny 200 kosa nefa ny mpivavaka manatrika izany araka nambaran'izy ireo taorian'ny fionana niaraka tamin'ny filohan'ny repoblika ny Talata maraina teo. Nomafisin'izy ireo nandritra izany ihany koa fa tsy maintsy hiazaina ny fihetsika sakana rehetra mandritra ny fotoam-pivavahana toy ny fanajana ny elanelana iray metatra. Ny katona avokoa ny fiangonana rehetra ary tsy ny fotoam-pivavahana nandritra ny herinandro masina sy ny paka tamin'ny taona 2020. Andro iray taorian'ny fanambarana ny hamehana ara-pahasalamana tamin'ny taon-dasa dia nanajanona ny fivoriana rehetra tany am-piangonana ary nanakatona ny fiangonana mikambana ao amin'ireo finoana mikambana ao anatin'ny FFKM.